Oui, coucou daholy, de faly miarahaba atsika rehetra mpanaraka ny page Rija Somanana. De amin'izao maraina zao de elaela tsy nifankahita, de faly koa mitafa amintsika rehetra indray. De saika tsy hiresaka fa tena tsy maintsy miresaka satria misy zavatra tsy maintsy tenenina zany. Tsy azo atao ny mangina satria zavatra mampalahelo le tranga eto amin'ny firenena amin'ity resaka fandoroana olona velona, vehivavy bevoka tatahana tsotra zao hono ny kibony, nefa misy zazakely ao anatiny, zany hoe mihoa-pefy ny zavatra ataon'ny olombelona malagasy samy malagasy, mifamono, manao zavatra tsy fahita zany tsika. De zahay amin'ny maha mpanabe tsy afaka mijery fotsiny amin'izany, zany hoe raha ao am-pianarana zany a, raha ao amin'ny salle de classe, zavatra mitranga zany amin'izao de hoe mifampitomboka antsy ny mpianatra na hoe mifampitifitra amin'ny basy, de le mpampianatra manao croiser les bras. Tsy azonay mpanabe atao ny manao croiser les bras, de tsy maintsy miteny zahay satria firenena iaraha-manana ty tsisy hoe anjaran'ny mpitondra fanjakana ty, tsisy hoe anjaran'ny manan-toerana ty, tsisy an'izany fa ty firenena iarahantsika manana. De zany ny tenenana, efa ela za zay tsy niteny teto fa tena tsy maintsy miteny. De za moa zany a tsy mijery an'ireny vidéo reny, tena fananiko tsy mijery fa mety tsy zakako zany, fa miteny eto zany za amin'ny fomba fijeriko. De voalohany indrindra zany a, ny perspective an'ny mpanabe a de tsy maintsy mijery hoe inona ny antony. De ny antony hono zany a, reny olona anankitelo reny hony a de namono olona bevoka, de nandidy ny olona bevoka, nandidy ny kibon'le olona bevoka, de namoaka an'le zaza tao, nangala mason'le zaza. Habibiana nge zany re olona e, habibiana tsy haiko hoe tany amin'ny androny, tamin'ny androny tany Amerika, tamin'ny androny esclavage zao nisy an'izany, androny fanandevozana nisy zavatra ohatran'izany, ny andevo hono nisy an'izany, na tamin'ny androny antiquité, tsy haiko, ny biby no natao ohatran'izany, tsisy anesthésie, tena hoe tany tsisy fanjakana, tany tena zavatra tsy fampiseho masoandro zany. De tsy haiko zany le tena antony a, tsy haiko na tena marina zany na tsy marina, fa tena hoe habibiana zany, tsy azo atao zany na inona na inona. Mbola tsy fantatsika koa zany hoe inona nanesika an'le olona nanao an'izany an'le olona bevoka azonareo zany misy antony zany tao hoe inona, fa na inona na inona antony nanesika an'le olona nanao an'izany an'le olona nanao an'izany an'io olona bevoka io a, de tena mbola tsy mety koa zany. Tsy hay na tsy fananana, tsy hay na nambanany vola izy tao na vao nahazo zavatra, tsy hay, fa en tout cas misy tsy milamina le olona eto amin'ity fiarahamonina ty eto zany. Za de manao antso avo, hitako ry fitondram-panjakana ô, ry fitondrana fanavaozana ô, hitako le effort nareo rehetrarehetra ao amin'ny gouvernemanta nareo rehetrarehetra amin'ny primature nareo, ry PRRM, tsy mbola nanao antso taminareo za, hitako le effort ataonareo rehetrarehetra, fa ny zavatra indro kely tsy ataonareo a de ny fanabeazana ny vahoaka. Averiko ndre mandeha de tsindriko, ny zavatra tsy mbola ataonareo de ny fanabeazana ny vahoaka. Inona zany fanabeazana ny vahoaka tsy ataonareo zany io? De tsy ohatrany hoe ny fanabeazana ny zaza, tsy hoe endre tsara anareo rankizy, ianaro ny lesona anareo rankizy, ataovy ny devoir anareo rankizy. Tsy vava io. Rehefa mampianatra zanaka anareo, tsy vitan'ny vava io. Inona ny vitan'ny vava, tompoko? Ny ohabolana antsika dia hoe ny asan'ny ny tranom-pody ny vitan'ny vava. Ny fanabeazana tompoko tsy vitan'ny vava. Andao re mba mitalao zahako. Za Docteur Rijasoa Andriamanana, nianarako tompoko ny fanabeazana. Tsy vitan'ny vava io, hitako nareo reny rehefa manao kabary hoe andao ovainy toe-tsaina. Ny toe-tsainantsika vahoaka malagasy tsy vitan'ny vava hoe andao hanova toe-tsaina fa mila action. Mila action. Zany hoe inona daholo ireo stratégie mila ataonareo hanovana an'ity toe-tsaina ty mba ho proportionnel am'le zavatra ataonareo. Hitako daholo reny fotodrafitrasa vaovao ataonareo reny. Inona zany le fanabeazana omenareo amin'ny vahoaka mba hahatonga ny vahoaka handray an'ireny, mba hahatonga an'le vahoaka hiova toe-tsaina? Omaly alina za niheno an'ny tsy fantako na zoky na zandry fa ataoko hoe ranadahy izy imbe i le any anina iny hoe na inona na inona nanova rafitra hozy izy ka raha vao tsy hanova toe-tsaina de tsy ho possible mihitsy. De ny toe-tsainantsika gasy tompoko, ny toe-tsainanay malagasy eto de mbola toe-tsaina lomorina, ny toe-tsainanay eto de mbola toe-tsainan'olona arriviste, ny toe-tsainanay eto de mbola toe-tsainan'olona mirefarefa amin'ny tany. Mila fanabeazana lehibe. Azavaiko amin'ny fomba tsotsotra zany le izy azahoanareo anazy. Rehefa miasa be ny ray aman-dreny, tsy ataoko lava be fa ataoko fohifohy. Inona ny zavatra ataon'ny ray aman-dreny rehefa miasa lehibe izy? Miasa be izy, tsy manana fotoana hitaizana ny zanany. Inona ny ataony? Vidianany Canal Sat ny ankizy. Vidianany inona ty izy teo, programme ao amin'ny télé sy ny sisa, de hividianany zavatra lafo vidy ny zanany. Tiany ny lahy, tiany ndry. Tonga avy any izy hitondrany pizza, tonga avy any hividianana an'izao HET, hividianany tennis lafo vidy, hividianany an'izao rehetrarehetra zao. Azonareo zany hicompensena an'le izy satria izy tsy manana fotoana hipetrahana, hitaizana, anabeazany an'le zanany. De mieritreritra izy hoe hiova tampoka ho lasa hendry ao le zaza. Azonareo ve zay? De mieritreritra zany nareo hoe oh, ty nividianan'ny maman an'ity elah, nividianan'ny maman tennis vaovao ndry, nividianan'ny maman tablette ndry, de ao de efa nasian'ny maman programme io ao anatiny ao. De ao anao mijery Pocahontas, ao anao mijery ty PS4 nividianao ho an'le izy. Tsy fitaizana zany, tsy manova ny toe-tsain'ny zanakao mihitsiny zany, fahadisoana be vava. Antony itenenako an'izany de nitaiza zanaka. Ianao manko miteny hoe fa iza ianao mi-se permettre an'izany? Efatra tompoko ny zanako any amin'ny université, anankiroa efa navita fianarana, efa manao master ny anankiray, nahatafita zanaka le olona miteny, tena mieux placé miteny an'izany, efa navita expérience an'izany. Ny anankiroa mbola mianatra amin'ny université. Zay ny atao hoe fanabeazana, de tena mieux placé, bien placé miteny an'izany le olona. Azonareo? De à petite échelle zany ny itenenako an'izany hoe mila action le fanabeazana. Ahoana am'izay zany nanaovana an'izany amin'ny firenena amin'ny grande échelle, am'ireo département reo? Za efa avy ministre fanabeazana, misy an'izany éducation de masse, éducation de inona, afaka manao programme am'izany nareo. Amin'ny ministère ny jeunesse et sport reo afaka manao hetsika an'izany nareo. Ataovy diny de mbola tsy tara. Tena hoe tsy haiko na miantsoantso an'efitra za, tsy haiko na manao inona, fa tena hoe ataovy ireo fotodrafitrasa ataonareo rehetrarehetra reo. Raha tianareo hisy anaja reo, tena hoe amboary fa simba be le toe-tsain'olona, fa ela be loatra tsika no potika. Le fanavaozana nge, le refondation nge, tsy hoe refondation sy fanavaozana ny fotodrafitrasa ry zareo a. Hitako za hoe éliminenareo a, hitako za hoe reléguenareo à second plan a, fa mba miangavy anareo le hevitrako a, aza reléguena aza ary io za tsy raharahiako, je m'en fous de toute façon, za nge efa narianareo foana, fa ty hevitrako ty. Mba au moins raiso hoe andao beazitsika le vahoaka. Raha misy olona tsy tokony hirarahan'ity firenena ty, de tokony za, satria ny taranako ange tsy eto e. Zay moa le tsy tiavanareo anazy, za sy le taimbavako de ty tsy afaka, fa zay le maharija ny rija. Za taimbavako tsy afaka, ny anahy tsy maintsy misy an'le taimbava kely zay ihany, satria zay le mahazany za. Tsisy taranako eto Madagasikara, je répète, tsisy taranako eto Madagasikara, tsisy linéeko zany eto Madagasikara, any an-dafy daholo tompoko ny zanako. Tena marina tokoa zany, zafinay zany any Amerika. Fa za malahelo satria za vato nasondrotry ny tany, sortante ny lycée Philbert Tsiranana zao olona zao. Zana-dravavy eto, zanaka neveu zany eto, ny rahalahiny ramose daholo eto, ny zanaka anabaviny ramose daholo eto, havanay eto, ny Malagasy rehetra eto, ny ankizy ampianariko amin'ny université eto. Malahelo zany amin'le mpiray tanindrazana, firenena iaraha-manana ty. Malahelo nge ny teny e. Malahelo zany zay. Raisinay ohatran'ny zanaka reto le mpiray tanindrazana reto. Tena fa nanao tsy hiteny mihitsy ny zahako hoe avelao any zay anaovanareo an'le firenena, fa quand même, quand c'est trop, c'est trop. De mba aza ataonareo an'izao rehefa de mba raiso re le soso-kevitra hoe raha misy ilainareo anahy, raha misy a, tsy maninona zany za rehefa tsy omenareo toerana za, de aza mena, tsy maninona mihitsiny. Raha atahoranareo za haka ny toeranareo, tsy maninona, fa raha misy io ny MP io, ny numéro ny téléphone zany efa amin'io page io, misy olona mahafantatra na hoe ahoana zany ny anaovantsika anazy, fa andao re re olona tia ny antsoko farany, za tsy contacte anareo tsony ty, c'est le dernier recours. Za tsy hanao anareo tsony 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 zany, fa ty zany a ny antsoko farany, fa tena mijaly a, tena hoe mijaly ny olona, mijaly ty firenentsika ty, manao tao fatany. Mila fanabeazana ny vahoaka, averiko ndre mandeha, mila fanabeazana, instruction io ataontsika any am-pianarana io. C'est ce qu'on fait à l'école, à l'université, c'est instruction. On partage des informations, des connaissances et non de la sagesse. Averiko ndre mandeha, instruction no zaraintsika any, mizara fahalalàna tsika, mizara information, fa tsy mizara fahendrena. Zany hoe tsy mbola manabe tsika zao, de andao re izara fanabeazana. Raha mila nareo hoe ahoana ny stratégie anaovantsika an'izany, de nareo lefa lehibe reo, nareo nge tsy mila an'izany, fantatro nareo fa tsy mila an'izany nareo nahazo toeranareo, fa reto le jeune sy reto le zanatsika, andao reto le vahoaka, jerenareo reny le sary ao amin'le anina reny, le vahoaka saramba be, vahoaka le masy reny nge mila an'izany. Nareo le membre amin'ny gouvernement tareo reny ambany tanàna reny nge re olona mila an'ity fanabeazana ty, fa tsy ny olona rehetra ny intello amin'izy ty e. Ahoana ny anabeazantsika hoe tsy mety, tsy ara-dalàna izany fitsaram-bahoaka zany, tsy ara-dalàna, fa misy ny atao hoe fitsarana ahoana, satria tsy mitovy le fahalalàna. Ahoana ny anaovantsika an'izany éducation de masse zany? Nareo mieritreritra hoe ny olona moa nisy ny resahako an'izany de hoe ny génération manaraka. Non, misy impact zao de zao io, azo atao zany. Za rehefa mampianatra anglisy, adiny 1 ianao de efa afaka mahay, afaka mi-speak zany ny anahy. Misy impact eo ny eo, misy ny atao hoe fanabeazana court terme eo ny eo, azo atao zany, fa tsy hoe miandry hoe génération manaraka. De averiko indray mandeha, raha za arinareo tsy maninona, fa ny hevitro mba raiso. De mino za fa tsy miantsoantso any efitra zahako eto a, fa mba misy mihaino, mba henoy ao amin'ny page Rija Somanana, misy WhatsApp, de ampitapitao any amin'izay tompona andraikitra any, fa tena mila fanabeazana. Averiko indray mandeha, ny any an-tsekoly instruction, ny any an-tsekoly fizarana information io ataonareo io. Za tsy mitaky fanovana programa, azafady, tsy mila fanovana programa, tsy mila fampidirana ny instruction civique. Ka hoe mbola andalo ino ty izy teo, loi de finance sy ny loi rehetrarehetra any amin'ny ana rehetrarehetra, tsy mila éducation ty. Ny anarako fantatro, fampidirana zany tsy mila zavatra be dia be io, fa hoe nareo ve anao hiara-misalahy ve, andao hiresaka, mila beazina ty vahoaka ty raha tena hanao fanavaozana marina nareo, fanavaozana ny aty, fanavaozana ny toe-tsaina, mila avaozina ty toe-tsaina ty, de ny mpanabe ny manavao an'izany toe-tsaina zany, ny mpanabe. Firy ny mpanabe ao aminareo ao? Firy ny olona nianatra fanabeazana ao aminareo ao? Firy ny olona nianatra fanabeazana ao aminareo ao? Sa hoe miaramila nareo de hoe mahay fanabeazana koa? Sa hoe mpahay lalàna nareo de mahay fanabeazana koa? Sa hoe ingénieur en travaux publics nareo de mahay fanabeazana koa? Sa hoe dokotera nareo de mahay fanabeazana koa? Sa hoe hainareo daholo, sa hoe fanabeazana mihitsy ve zany hoe ahoana? Tsisy fanabeazana, tsy mahalala le olona, nefa nareo nge hitako amin'ny kabarinareo rehetra mimenomenona hoe ny toe-tsaina, de ny fanovana toe-tsaina zany tompoko de asan'ny mpanabe, matoa ny zaza alefa mandeha mianatra de tianareo hiova toe-tsaina izy, ny zazakely matoa alefa mianatra de ny toe-tsainy no tiana hiova. Azonareo? Ny zazakely mianatra any am-pianarana de afaka mianatra abidia, afaka mianatra manisa, afaka manao examen, afaka zany hoe efa misy ny atao hoe home school, afaka mianatra ny zavatra rehetrarehetra izy mandra-pahatonga ny afaka bacc, fa ny toe-tsainy no mila ampianarina any am-pianarana, no ovainy mba hahafahany mifandray amin'ny hafa, zay no mahatonga azy alefa any an-tsekoly. Azonareo ve zay? Zay ny asan'ny mpanabe, mampisokatra ny perspective-ny. De zahay mpanabe no mahay ny fomba fijery ny hafa, hoe maninona ty zaza ty tsy mety mandray lesona, maninona ty zaza ty nikapoka an'le anankiray ry, maninona ty zaza ty no namaly ohatr'izao, maninona ty zaza ty tsy nety nihinana goûter androany, maninona ty zaza ty nanontaniana tsy mety namaly, mahay mametraka amin'ny toeran'ny hafa. De hiteny an'izao de lazaina hoe manohatra an'le fitondrana indray. Tsy manohatra, manohatra fa hoe fa maninona, fa inona le toherina. Tsy manohitra an'izany fa za zao manohatra ny tsy rariny. Ny tsy rariny dia ny Malagasy mifamono. Ny tsy rariny dia ny fandoroana velona ny mpiray tanindrazana. Ny tsy rariny dia fandidiana kibon'olona velona, fangalana mason'olona. Raha zay ny mpanohitra aminareo dia tsy maninona mihitsiny fa ny manohitra ny tsy rariny, zany ny fanabeazana, ny manohitra ny toe-tsaina lomorina, toe-tsaina lomorina zany, zay ny anay fanabeazana, zay ny anay mpanabe, lomorina zany, toe-tsaina mihemotra zany am'izao andro fanavaozana zao, mihemotra! De hangina fotsiny zany zay nefa zay mpanabe, zay tsy hangina am'zany, zay tsy hangina, sarotra hangina am'zany, za raha zavatra manahirana anahy zany tokony hoe aiza moa de andro vao maraina be, amy firy tsika zao? Amy 8 latsaka hanao live, efa ela tsisy an'zany live zany teto am'ty page ty, fa de manenjika ny eritreritra hoe aiza ve de amy 8 maraina manao live, nareo zay mpanaraka an'ity page ty, ela tsisy an'zany live zany teto, fa tohina ny fo. Hoe raha tsy hiteny zany za de iza ny hiteny? Be dia be ny mpanabe eto fa tsy za rery. Fa tsisy sahy miteny satria matahotra. Ze miteny lazaina mpanohitra. Ze tsy miteny complice. Fa za tsy complice amin'izany famonoana olona zany. Fa mila fanabeazana. Averiko ndre mandeha. Antsoantso re nareo ao ambony ao, mila fanabeazana ny vahoaka, mila fanabeazana ny tanora, dieny mbola tsy tara, mitsapatsapa anie reo io e, hoe inona ny fepetra ho raisinareo, tsapatsapanareo ny vahoaka io hoe mety ve ty famonoana olona ty, inona ny fepetra ho raisinareo. Mety ve hoe mety ve zay samy madinika hifamono? Mety ve andaso ndaso tsapainay hoe andoro velona zay mety ve sa tsy mety? Andao beazintsika ny vahoaka, ndao beazintsika fa mbola tsy tara. Haiko hoe ny olona rehefa beazina, za tsy miteny hoe bedesina io manko ny le samihafa, hafa ny bedesina, za tsy mitodika any amin'ny fitsarana, hafa ny bedesina, za tsy mitodika any amin'ny fitsarana, iny anjaranareo hafa, samy hafa zay iny. Za tsy miteny hoe aza tsaraina, non, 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 iny zavatra hafa. Andao beazina, samy hafa zay. Ndao beazina, beazina zany éduquer positive eo le zavatra. Atreto zany a, za mandray hoe ignorant le olona, tsy mahay reo, lomorona le toetsaintsika, ary za tena mahita hoe niveau ambany le olona tsy mahay tsika. Hitako zany hoe te hanavao, te hanao, ary hitako manao nareo. Averiko tsara andre mandeha, hitako arako daholo ny vaovao rehetrarehetra manao, ka tsy mbola nisy ohatr'izany hoe misy forage eny amin'ny université. Tena bravo, tena bravo, hoe tena hoe ny jiro, ny rano, misy ezaka be dia be zany, fotodrafitrasa isan-karazany sy ny sisa. Fa raha vao le toe-tsainan'le olona mpiasan'le izy tsy voabe hoe ahoana ny tandrovantsika n'ireny fotodrafitrasa reny, azonareo fanabeazana nge zay io, tsy vitany hoe tenenina fotsiny hoe ajao ny fotodrafitrasa, endre tsara rankizy a, aza mangalatra, miteny zay, tsy zay ho a le fanabeazana. Non, tsy tenenina fotsiny, lasa mora loatra izany, tsy mahay miteny an'izany, tsy zay le izy, fa mila plan d'action, mila stratégie. Raha tsy zay de mora loatra, mora loatra le mampianatra raha zay, mora loatra le manabe raha zay. Tsy zay ny nianaranay anazy io ela be, tsy zay le olona miteny eto, tena hoe mpandalina, tena hoe mpikaroka momba fanabeazana. Tena tsy zay nanabeazako ny zanako, nanabeazako, nanaovana fikarohana momba ny hoe ahoana ny nanaovana zany fanabeazana zany mba hampisy tena hoe effet am'le izy. De andao hiresaka, andao hiresaka io, misy manana contact-ko any, hainareo zany, hitanareo misy anazy hitady anahy, hainareo zany nareo ao ambony ao. De afatra moa zany ny anahy, de misokatra zany za, tsy voatery amianareo toerana, za omeko maimaimpoana ty, aza mieritreritra anareo hoe ho very toerana anareo tsisy very toerana, omeko maimaimpoana hoe inona sy inona sy inona mpanatsoa, fa firenena iaraha-manana ty. Malahelo zany za amy zavatra mitranga efa le zavatra miseho eto ty zany a, zao zavatra mitranga zao a, dia ataontsika hoe en détresse ny vahoaka, efa signe mampiseho zany zao a aminay, red flag na drapeau rouge amy fanabeazana zany zao. Zany hoe raha ao amy salle de classe tsika, mpianatra mifampitomboka antsy, fampitsatoka antsy ao amy salle de classe devant mpampianatra zany ny zavatra miseho, asa nazonareo zay zany zavatra misy zany zao. Tany misy fanjakana eto kanefa vahoaka mifamono, de ao aminay zany ohatrany hoe amy salle de classe devant nay ny ankizy fampitomboka antsy, de tsy mety aminay mpanabe ny mangina, de zany le izy. Ok, de afaka ny foko zany zay a, ye zay malala anah moa hoe tsy maintsy hanao live za, afaka ny saiko, de anjaranareo sisa, afaka didy za, raha tsy niteny za de diso, tsy terena, afaka didy za, madio ny saiko, soulagement be zany ny anahy zay, zany hoe vitako ny adidy ny teny za, raisiko officiel ty ho anareo zay mahafantatra andreo, de apitapitao any hoe za fa niteny, tsy haiko na ho tonga any na tsy ho tonga any, fa de vita zay ny anahy, fa de mirary soa e, mirary soa, fa de ho hita eo, ho hitantsika eo ny tohiny hoe teny an'efitra ve za sa misy anao, fa be dia be koa zareo ao manam-pahaizana e, misy tompon'andraikitra ao, za mino fa manam-pahendrena zareo, de raisindreo ny andraikitra, de zay, fa de mirary soa antsika rehetra e. De samy ho tahian'Andriamanitra, de enga anie mba ho farana hatreo ny fifamonoana. De mino za fa misy zavatra ho raisin-dry zareo amin'iny de hijery an'ity vidéo ty zareo de misy ratsa mandray andraikitra ao, fa mba ho amin'ny fanavaozana ny toe-tsaina tokoa, nefa tsy hanao tsy ho fakan-tahaka reny, fa tena zavatra tsy mety, fa tena manameloka tanteraka an'ireny zany. Ok, de mirary soa, de aza adino mis'abonner amin'ny page Rijasoa Manana ary. Bye bye.